Bijouterie Pantsou, Manulchanoni, Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI Manulchanoni, Logité. Anti-tache Sarabino ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay izy? Yes, ça y est. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Alors ohatran'ny Logité miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente Logité. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Maraina ihany dia noraisy ny filoham-pirenena teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny tenany. Panelanelana miisa telo no fantatra fa ho avy eto Madagasikara anampy amin'ny famahana ny dizadiza politika misy eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoana. Isan'ireo efa eto amintsika nanomboka omaly ny mpanolotsana manokana ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana Abdoulaye Baitily izay noraisy ny filohan'ny repoblika teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha omaly tolakandro. Nambarany taoriny ny fiaonany rotonta fa ny malagasy samy malagasy ihany no afaka mamany olana ny manampy amin'ny fanelanelana mba tsy hitara ny toetra raha kosa no andraikitry ireo. Ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana naniraka ay tandrona amin'izao nisy mifanatona sy fampiresahana amin'ireo mpisehatra politika isan-tsokajiny mba hivoahana amin'ny krizy. Ampelatana malagasy ny vahaolana manampy fotsiny ihany ny fianakaviam-be iraisan'ny pirenena. Ankoatra azy dia noraisy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarymampianina Umareigny UNQ tety Iavoloha ny iraka manokana avy amin'ny vondrona afrikanina Ramtam Lamra. Mitana anjara toerana lehibe eo anivo ny vondrona afrikanina sy eto Afrika amin'ny akabeny Madagasikara hoy izy. Antony anomezany vondrona afrikanina tantsoroka amin'ny famahana ny crise politique misy eto Madagasikara amin'izao io. La conjoncture rariny raha manampy Madagasikara amin'ny vondrona afrikanina manoloana izao fifantonana ara politika mitranga eto Madagasikara izao. est tout à fait naturel. Ny iraka manokana avy amin'ny SADC andriamatoa Joakim Chisano sy saraka izany no andrasana ao anatin'izao dingany fanelanelana izao. Araka ny fantatra dia mety ho rampitso ny tena no higadona eto Madagasikara. Fa mbola ho toin'izay dia efa nanomboka ny fanelanelana sy ny fampihavanana ny toanivon'ny FFKM. Samy nohainony ireo filoham-piangonana avokoa androany na ireo solombam-bahoaka ny fanovanana ihany koa ireo solombam-bahoaka manohana ny fitondrana mbola tsy nisy mipika kosa nefa hatreto ny votoato ny dinika saingy heverina fa tsy mivoana amin'ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao izany. Andro fa 10 ny toizan'ny solombam-bahoaka ny fanovana ny hetsika androany. Namavatra ireo solombam-bahoaka mpanohatra fa ny fametram-pialana ireo tompona andraikitra izay voatonona ireo no fepetra voalohany amin'ny mety sy ny fifampiresahana mandany fanelanelana nataon'ny fianakaviam-be iraisan'ny pirenena ihany koa izy ireo. Jerry Edouard sy Anja Rakotondrainy. Andro zay no nanomboan'ireo député mpanohitra ny fitondrana ny hetsika noherana ny lalam-pifidianana zay nylaniana teny amin'ny anteniera ny pirenena. Ny ovao fitakina ny fametram-pialan'ny filoham-pirenena sy ny mpikambana ao amin'ny gouvernement izany.
androany ary dia mbola nitoehatrany ny fanentanana ireo olona mba hiara-dia aminy tonga tany amin'ny borombanjakana hampikatso ny fampandehanan-draharaha. Koa malompoko zao dia mampisafidy anareo mpiasa izay tsy misy fandeferana intsony mazava tsara ny tenin'ny sendika amin'izao fotoana izao a tsy misy fandeferana intsony tsy maintsy misafidy anareo na hiaraka amin'ny vahoaka na mbola hiaraka amin'ny fitondrana SDM. Manamafy hatrany ireo solombavambahoaka mpanohitra fa ny fametram-pialan'ireo tompon'andraikitra voatonona ireo no fepetra voalohany amin'ny mety hisian'ny fifampiresahina. Dia tena fanovana marina fa tsy sanatry sarotsaro mpanovana. Azo sara. Mandany ny fanelanelana nataon'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ihany koa izy ireo. Zay SADC, zay francophonie, zay Nations Unies, zay zao fa rehefa sahirana ianao tsy hitondry reny olona reny, rehefa mitaraina ianao tsy fantany, rehefa mikikika ianao tsy henono. Tazana niaraka tamin'ireo mpanao hetsika ny andiana mpianatra teny amin'ny sekoly sy ny kolejy sasany, nidina teny Analakely ihany koa andiana mpianatra Vienekatso milaza fa avy amin'ny sampana toe-karena. Tokony ho tany amin'ny 3 ora tolakandro no nirava ireo olona teny Analakely namaly ny fampiatson'ny FFKM azy ny député-ny fanovana sy ny antoko HVM izay samy noraisina tsirairay. Fa azony rehetra ataony mitokona eto amintsika efa mandala ny demokrasia raha teo i Madagasikara hoy ireo olona teny Anosikely izay tafaresaka tamin'ny Miora Miarinjatovo sy Stéphane Kotomalala androany. Ilaina kosa nefa hoy izy ireo ny fanajana ny hevitry ny tsirairay ao anatin'izay fitokonana izay fa tsy tokony terena tokony anajatrany ny lalam-panorena ihany koa nefa ny tolona ataon'ireo mitaky ny fanovana. Isan'ny olona niara ny teriterin''ireo mpitolona Irakoto Vazaha Olivier ny farany herinandro lasa teo. Niara ny fampiorohorona sy ny fanerena azy ireo anajanona ny asany mantsy ity olona ity niaraka tamin'ny mpiara-miasa taminy. Noho izany dia nametraka fitoriana ny tenany tsy amin'ny maha-senatera azy fa amin'ny maha-olom-pirenena azy izay malalaka amin'ny safidy rehetra. Tany amin'ny procureur de la République aloha tamin'ny voalohany dia fanatsony tany amin'ny brigade criminelle dia fananao ny déposition koa tamin'ny asabotsy teo dia efa anykoa zany vavolombelona manao ny déposition ihany za zany dia manantena fa hiatra ny lalàna satria tany-tandalàna eto misy fanjakana eto dia manantena an'izay ny tenako satria miara-ny herisetra sy ny fomba tsy mendrika. No mafisin'ireo olona tafaresaka taminay hatrany fa tokony alalaka ny rehetra amin'ny safidiny fa tsy terena. Tany mandala ny demokrasia raha teo Madagasikara hoy izy ireo. Miditra zany atao hoe ny fanajana ny demokrasia satria ny androm-panjakana rehetra izay voarakitra ao anatin'ny lalam-panorenana izay tokony hanao ny asany tahaka ny HCC zany ho an'ny olom-pirenena rehetra hoe tsy misy olana tsy mety hoe tsy ahitana vahaolana zany raha tsy eo amin'ny fanatonana. Donc ny fanakalozan-kevitra zany hitako hoe angamba alaolana amin'ny zavatra misy amin'izao fotoana. Fa magnino ary indray rehefa tezerina lasa any amina tsy fanarahan-dalàna tsy maintsy jerena daholo zany ary ny rarina dia mipetraka anatin'ny fanarahan-dalàna ny fitakiana ny fametrahana ny hevitra ao. Fanajana lalam-panorenana, fanajana tany-tandalàna ary fanajana ny fenitra demokratika sy republikana. Zay ny vahaolana. Anatin'ny fivoriana ara-potoana dia manatanteraka ny atrikasa miompana amin'ny fanamafisina ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara moa amin'izao fotoana izao ireo olona ety amin'ny lapana Anosikely iarahana amin'ny fandarana sy ny firenena mikambana momba ny fampandrosoana maharitra izany mandritra ny 2 andro. Fa ao anaty fivoriana ara-potoana ihany koa ny eny amin'ny antenimieram-pirenena hatreto dia tsy mbola tazana eny antoerana manatrika izany fivoriana izany ny solombavambahoaka mpanohitra.
tamin'ity androany ity dia ny sady 5 ireo solombam-bahoaka nanatrika ny fivoriana mikatotrano teny Tsimbazaza mbola nao mafisy ny filoha-lefitry ny antenimieram-pirenena hatrany androany ny fiatsoana ireo solombam-bahoaka ho an'ny fanovana satria dia mbola nisy izay fiantsona izay mba hamita ny adidiny eny Tsimbazaza izy ireo teny antoerana Miora Miarinjatovo sy Stéphane Rakotomalala. Hiditra amin'ny herinandro faharoa izao ny fivoriana ara-potoana ireo parlemantera roa tonta eto amintsika ho an'ny tety Tsimbazaza tsy mbola nioatra ny 50 hatreto ireo solombam-bahoaka tonga ny vory. Misy fiantraikany be amin'ny fanapahan-kevitra raisina nefa izany raha ety Tsimbazaza. Ny fahabangana raika amin'ny 50 amin'ny 100 zany normalement zahay taty fa ny raiko maty. Donc tokony 50 amin'ny 100 zahay. Matoa natao isa io tsy parazara. Donc zany raha zahay sipa 7 ihany ny ato dia everiko fa fahabangana lehibe zany raha ohatra ka tombotsoa ambonin'ny firenena zany no lazaina. Araka izany dia mbola nanamafy ny andraikitra ireo solombam-bahoaka ny filoha-lefitra voalohany lantany Antsiranana androany. Namafisiny fa misy ny fitsipika amin'ny feo anivo ny antenimieram-pirenena ka raha toa tsy tonga miatrika ny fivoriana mihitsy ireo solombam-bahoaka dia manala tena ny dikan'izay. Obligation ho an'ny député zany no hita maso atia ary miasa manantanteraka ny zay no fidianana azy aty amin'ny antenimieram-pirenena rehefa amina fotoanana session satria misy an'le article 8 mantsy ato amin'ny règlement intérieur ny Assemblée nationale izay miteny fa ny député izay tsy hita maso mihitsy mandritry ny session ordinaire anankiray dia namany démissionnaire ka mba tsy hahafahantsika hoe ho tonga amin'izay zavatra tena extrême zany dia tokony manao acte de présence ihany namana izay olona manao fitakiana anivelana. Na eo aza nefa ny fahabangana ireo seza eo anivon'ny antenimieram-pirenena dia mitohy hatrany ny fivoriana eny an-toerana raha mpitso no vinavinaina idina eny an-toerana ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta. Fa mangataka ireo vahiny mba tsy hiditra amin'ny raharam-pirenena ny fikambanana otrikafo. Na eo aza nefa izany milaza ny tompon'andraikitra tsy vahaolana ny fitakiana fanovana olona eny amin'ny 13 Mey fa fanovana rafitra no tokony apetraka raha ny fanazavana izay voarainy Rina Andriamalala sy Zo Randrianjalama. Mitady seza sy korotana ny ankamaroan'ireo mpitarotolona eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey nambaran'ny mpikaman'ny otrikafo fa tsy mifanalana olona amin'ny toerana no vahaolana fa fandrodanina rafim-pampahantrana nambaran'izy ireo anton'izany hatramin'izay ny rafim-panjakana eto Madagasikara rafitra izay nipetraka hatramin'ny fanjanahantany. Tolo-kevitra io tsy vitany hoe resaka fanoloana olona io fa tsy maintsy fanovana rafitra itsy arodana zao rafim-pampahantrana zao fa raha mbola hoe anohany zao rafitra zao ihany zay le hoe continuité de l'état tsy antsony ary tsy resaka olona fa resaka rafitra. Ankoatr'izay tsy mankasitraka ny sy ny fanelanelana ny vahiny eto amintsika ny otrikafo izy ireo izay mitady ny tombotsoa fotsiny ihany raha ny nambaran'izy ireo vahaolana ho an'ny Madagasikara ny famahana ny olana amin'ny samy malagasy ihany. Tsy hoe fanelanelanana raha tokony amintsika malagasy manana ny kajikajiny ihany koa izy ao anatin'izao ilay olana misy eto amin'ny firenena zao mba tsy tenenako mitomanany ny olona hotohanany ihany koa izy amin'ny fitantanana ny firenena. Mbola manamafy hatrany ny vondrona iraisam-pirenena fa hampiso fitoniana sy fampihavanana eo amin'ny samy malagasy no antondian'izy ireo eto amintsika fa tsy hitady vahaolana ho antsika. Fa manoloana ny raharaha eto amin'ny firenena hatrany dia nanao fanambarana androany ny akata fikambanan'ireo mitonona ho zanadrazana. Milaza izy ireo fa ina ny mety sy ny raha mandrika eto amin'ny firenena raha toa ka tsy misy ny fifanantonana eo amin'ireo député mitaky ny fanovana sy ny ankilany eo ampitadiavana ireo vahaolana ihany koa izy ireo ao anatin'ny 7 andro raha tsika avetrany fanampanazavana. Anatin'ny 7 andro dia misy herana anaky 5 vaovao avy any ivelany akata no an'olo rotsaka an-tsitrapo hiaraka anoana le foto-kevitra amin'ny fitady fikatsana amin'ny filaminana amin'izao fotoana azo misy izao. Nanao antsoavy ny tenanay ho an'ny tompon'andraikitra rehetrarehetra
na ny andaniny na ny ankilany mba amela ny ampony fa hijery avo dia avo ny vahoaka malagasy indrindrandrindra fa ny tanindrazana malala. Isendrikely anatin'ny dokam-barotra foy isika hiverina eto rehefa avy eo. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao noho ny fotoantsika mialohan'ny jerevantsika ireo vaovao izay misongadina hafa ihany koa dia misy ny fampitam-baovao izay voaray avy tamin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay milaza hafa manoloana ny trangana fanakorontanana sy ny fanimbana ny tranga teny amin'ny ivon'ny sekoly vitsivitsy teto Andrenivohitra tahaka ny teny amin'ny lycée Nansana ny lycée Jules Ferry teny Faravohitra izay ataona andian'olona izay milaza fa manona ny etsika politika amin'izao fotoan'izao dia handray fepetra hentitra ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho fiarovana ny sekoly sy ireo foto-drafitrasa rehetra ao anatiny ary indrindra ny filaminan-tsainy ireo mpianatra sy ny mpampianatra. Zo fototry ny tsirairay ny maneho hevitra ary manaja izany ny ministera fa zo fototry ny mpianatra ihany koa ny mianatra ary adidy masina nankin'ny ray aman-dreny fiarahamonina sy ny firenena ho an'ny mpanabe sy ny mpampianatra. Noho izany ho iatrany ity fanambarana ity efa nandraisana fepetra manokana ireo mpianatra indrindra ireo hanala fanadinam-panjakana mba hiomana ao anatin'ny fitonian-tsaina hampiarina avy hatrany ihany koa amin'ireo mpianatra izay tsy manaraka ny fitsipika ao an-tsekoly ny sazy mifandraika amin'izany ary mifaranana mamarana izany fanambarana izany ny fehezanteny milaza fa isika rehetra no tompona andraikitra amin'ny hoavin'ny zanantsika satria ny fianarana no lova tsara indrindra. Anohy ny fotoana isika ary ijery ny lafin'ny toe-karena. Niakatra roa isanjato ny tany fampidiran-ketra teto Madagasikara nandritra ny 3 volana voalohany tamin'ity taona 2020 sy 2020 ity ina nefa ny henan'izany raha toka mikatso ny fampidiram-bolam-panjakana hoy ny mpahay toe-karena iray manentana ny tsirairay araka izany ny tenany mba azoto hatrany andohetra na dia eo aza ny korotana misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao fanazavana iarana amin'ny mpiardina Razafindramanana sy Zo Randriansalama. Ho an'ny 3 volana voalohany tamin'ity taona 2020 ity dia tonga hatrany amin'ny 2,350 isanjato ny tany fampidiran-ketra raha toka 100 isanjato maherika izany ny taona 2020 nahitana fiakarany 2 isanjato io fampidiran-ketra io amin'ny ankapobeny. Porofo iray milaza fa mazoto ny olona sy ireo mpandraharaha manao ny adidy. Ny abatserana sy ny etra ireo no miantoka ny fampandehanan-draharaha eto Madagasikara. Ny fandoavan-ketra aloha zany dia devoir izy io devoir citoyen fa amin'io no anamboarantsika ny infrastructure sy ny fahasalamana sy ny éducation sy ny sisa zany zay ahafahana mampitombo an'le lazaina hoe bien-être social. Manoloana ny fiantsoana ataon'ireo mpandraharaha sasany any amin'ny tambazotra Facebook mba tsy andohetra dia nilazatra ny ity mpahay toe-karena ity fa vao maika ampihemitra ny Madagasikara ny tsy fandoavana izany. Mazava ho azy rehefa tsy mandohetra zany dia mbola hitsitotongana noho izao zany reny karazana infrastructure tsika ireny ka ny fanentanana ho any amin'ny tsy fandoavan-ketra zany dia mazava ho azy fa misy fiantraika ihany koa zany amin'izay le hoe bien-être social zay zany. Raha tsy ahivina ambany dia ambany ny atrikareny Madagasikara nanomboka ny taona 2020. Teo mantso no ny tombony isan'ireo olona tsy hanasa arak'izany dia niena ny tany fampidiran-ketra teto Madagasikara. Ahina ny henan'izany raha toka mikatona avokoa ireo orinasa izay azo lazaina fa avokaviky Madagasikara. Ao anatin'izay hatrany dia hijery ny lafin'ny trangam-piarahamonina isika héroïne zany hoe rongony mahery vaika tratra teny mahitsy tsy ny mpitandro filaminana ihany no fa miady amin'ny fiparitahana zava-mahadomela ihany koa ny zandarmeriam-pirenena. Milanja iray kilao izay héroïne tratra izay ary saika ondrana ho an'ny antsiranana raha ny vaovao avy any amin'ny zandarmeriam-pirenena. Olona 3 no tompon'antoka tao anatin'izany ka teratany vahiny ny iray tao anatin'ireo.
Sariny kompania zandary merimerina centre tena mahitsy ny 5 aprily lasa teo ny héroïne izay milanja raikilao saika ondrana ho any Antsiranana. Teratany Tanzaniana iray izay aty domiketrika ny fanondranana sy teratany malagasy roa no efa tratra. Olon-trotra no nanohy vaovao ny mpitandro ny filaminana ka nametraka velam-pandrika tamin'ny fametrahana sakana avy hatrany. Fomba natsasara anazy moa zany a rehefa azo le renseignement tao anatin'ny fiara taxi brousse izy io zany hoe avy aty Antananarivo andeha ho any Diego dia teo mahitsy teo moa zany no nanaovanay baraza dia rehefa natao ny foy dia teo natsasarana an'io héroïne milanja eo 2 kilo. Dia olona anankitelo zany misy teratany tanzaniana ny anankiray dia ny anankiroa zany teratany malagasy. Zany hoe ny iray zany nalaina tany Diego le destinateur de l'école dia ndray chauffeur le minibus mitondra l'école. Marina fa mbola misy olo kafakarona amin'ity raharaha ity natolotra ny fampanaovana androany ireo olona telo tratra ireo. Anohy ny fotoana amin'ny lafim-baovao mikasika ny fizahantany indray isika tafakatra mahery ny ireo mpizahantany nitsidika ny valanjava-amboariny saly ny taona 17 Mpizahatany izay manodidina ny 2 arivo sy 3 alina raha tamin'ny taon-dasa mitomba hatrany anefa ny isan'ireo mpizahatany izay mitsidika iny faritry ny isan-taona noho ny fisian'ny hetsika Isalo Red. Ankoatr'ireo mpandray anjara malagasy mantsy dia saika vahiny avokoa no mandrafitra ny 30 isanjaton'ireo andray anjara ao anatin'izay fifaninanana izay Sonia Andrianirina sy Kasambola manana. Ho fampiroboroboana sy isintomana ireo mpizahatany ho avy hitsidika ny Madagasikara mitohy amin'ity taona 20 sy 20 ity indray ny hetsika Isalo Red. Miditra amin'ny andiany 20 ny hetsika izay mitsinjara ho sokajy 2, ny semi red 20 km ary ny grand red 20 km. Ao amin'ny valanjavaboarin'ny Isalo izay toerana isan'ny be mpitsidika indrindra eto Madagasikara no anatanterahana ity fifaninanana ara-panatanjahantena iray ity. Azakazaka anaty natiora ravahany ireo ala sy zavaboary isan-karazany. Manodidina ny 300 eo ireo mpandray anjara andrasana amin'ity ny 30 isanjaton'ireo moa zany dia teratany vahiny avokoa toy ny avy any France, Europa, Mayotte, La Réunion. Tsy ny vahiny any anefa no antenainao tonga fa ny malagasy indrindra rehefa natao miraro zakany rehetra mihitsy ny sara-pandraisana anjara. Tsy mitsahatra ny mitombo moa ny isan'ireo mpandray anjara amin'ny hetsika isan-taona. Teto dia nambarany talen'ny serasera eo anivony ofisy pirenena misahana ny fizahantany eto Madagasikara fa zava-dehibe amin'ny fampahafantarana ny Madagasikara ny fisian'ny hetsika toy izao. Anisan'ny fomba anankiray hanatsarana ny hetsika destination na ny hetsika internasional izay izy ratsony ary ao anatin'ny ara-pahamehana ihany koa ny resaka randonnée misy tematika maromaro ao anatin'ny stratégie de promotion napetraka dia ao anatin'izay ty tematika ity izay zany raha Ny 20 Jolay avy izao moa no anatanterahana ny hetsika Isalo Red. Efa misokatra kosa ny fisoratana anarana ho an'ireo rehetra izay liana. Any ivelany kosa indray fandalam-pametrahana ny pitsopitsony mifandray amin'ny fisokafan'ny masoivoiny ao Jerosalema i États-Unis. Amin'ny 14 ny volana May ho avy izao no isokatra ny birao ho amin'ireo diplomaty amerikana izay hiasa any an-toerana niteraka resabe sy fanamelohan'ny vondrona iraisam-pirenena ny fanapa-kevitry ny filoha amerikana momba ny fanekena ny Jerosalema ho renivohitry Israel tsy miverin-dala ny Donald Trump manoloana izany. L'installation de l'ambassade américaine. Efa manomana ny fifindrano ao Jerosalema ny masoivo amerikana izay tao Tel Aviv no nisy azy teo aloha. Efa nanomboka nametraka ny soratra manondro izany ireo tompon'andraikitra. Tsy mbola vita nefa ny trano vaovao ho an'izay masoivo izay ka ao amin'ny consulat amerikana aloha no apetraka ireo antotan-draharaha.
Amin'ny 14 Mei izao no fotoana natao isokafan'ity masovo amerikana eto Jerusalema ity, fotoana izay mifanindry indrindra amin'ny fankalazana ny 70 taona nahaterahan'ny fanjakana Hebreo. Nanao antsoavy tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao mba hanakanan'ireo diplomaty mpitondra fivavahana sy firaisamonim-pirenena ny fisokafan'ny birao vaovao ny tompon'andraikitra ambony palestiniana iray. Tsy miverina tamin'ny fanapahan-keviny ny filoha amerikanina Donald Trump na dia firenena 720 amin'ny 370 aza no nifidy ny fifanarahana hanamelohana ny Etats-Unis. Firenena 7 ihany no nanohana azy tao anatin'izay. Raha ny vaovao ihany koa dia mikasa ny hamindra ny masovony ao Jerusalema anaraka ny dian'ny Etats-Unis, i Romania sy ny Repoblika Tchèque izay samy mpikambana ao anatin'ny vondrona Europeanina. Mbola tsy nisy anefa lohatreto ny asa natao ny fandraika tamin'izany. Fa iverina eto an-toerana isika iresaka vaovao mikasika ny kolontsaina satria dia mitohy ny fiara-miasan'ny Omasia sy ny mpanao sarimihetsika malagasy. Antokin-draharaha izay natao ho an'ny sarimihetsika ihany ny Omasia mba tsy hisy ny fifangaroana eo amin'ny tontolon'ny hira nanao valandresaka nanamafy ny fiara-miasan'ny rotonta ho an'ity androany ity ary mandany fisiany siosion-dresaka fa tsy ilain'ireo mpanao sarimihetsika malagasy ny Omasia. Efa antaonany maro no nisahana ny omdana ny ofisy malagasy ho an'ny zon'ny mpamorona ny tontolon'ny sarimihetsika sy ny hira teto Madagasikara. Efa taona teo eo kosa izay no nananganan'ireo vondrona mpanao sinema ny Omasia na ny atokondrara malagasy momba ny sinema sy ny sary ahetsika. Ity atokondrara ity dia natao ho an'ny sarimihetsika irery ihany mba tsy hisy ny fifangaroana amin'ny tontolon'ny hira. Mandeha nefa ny sion-dresaka fa tsy ilaina ny fisian'ny Omasia. Sion-dresaka izay toherin'ireo mpanao sinema malagasy androany. Izy moa mazava ho azy tsy ho araky ny omda sady ho arahan'ny hira no arahany sinema dia izay mihitsy no natongana hoe alao manangana ofisy du sinema eto Madagasikara dia samy manana kilalaony fa tsy mifampikasika ny kilalao zay zavatra misy zavatra mety tsy azo ifampialana fa azo ifampiresahana raha ilainy zany. Fa dia alao mba hoe samy aloha-tena fotsiny. Miara-miasa amin'ny Omasia ihany koa ireo vondrony mpanao sinema toy ny ady amin'ireo mpanao osika izay hita fa tena manimba ny asa famokarana. Fa aty amin'ny Omasia zay misy tsara mihitsy mifampiresahana ary mametraka rafitra zao zay indrindrindrindra ny anafoanana an'ilay piraty izay tsy ava aminay fa ava amin'ny olona tsy misitraka tsy nitsempoka tsy nisasatra tsy niviavia amin'ny sary ataonay kanefa manan-karena tapoka amin'ny atsemboroanay ka zay dia mitady fomba rehetrarehetra anafoanana an'ireny piraty reny ka ny fiarahanay miasa amin'ny Omasia no hitanay hoe lalana tena mety ahafahana anafoana an'ireny. Tsy misy afa-tsy ny fanatsarana ny rafitra ihany no tokony atao raha ny fanambaran'ireo mpanao sinema androany raha te hanandratra ny tontolon'ny sarimihetsika malagasy. Ary izay ihany koa no mamarana ny tapany fampahalalam-baovao izany hoe ireo vaovao misongadina. Misy kosa ny zanam-pandarana izay miandry antsika aorian'ny dokam-barotra ireto ny tsipriany amin'izany. Ireo vokadalao ny taranja baolina kitra any amin'ny Lignita sy Ligue Nalamanga tany Eropa ihany koa miampy ny fifaninanana nasionaly taranja baskety ary ihany koa ny fifaninanana volley no isongadina ao anatin'ny ID-sport rehefa avy eo. Nantanin'ireo olona androany hoe firy ny lokon'ny havana na ny arc-en-ciel ary tanisao izany ny valan'izay ao anatin'ny Oyanao. Ary farany tranom-bakoka iray vao nisokatra ny Los Angeles na ny mozean'ny selfie natao tsy dia mpakafy selfie izy ity saingy ahafahana maka sary miavaka ihany koa. Ireo no miandry anao anatin'ny tapany faharoa isentokely isika anaraka dokam-barotra vitsivitsy ary dia miverina eto ihany rehefa avy eo.